Fifaliana tompilasy tompoavy no miara-dalana aminao dia fandalina izany malaza ity. 20 desambra dia fety manokana ho an'ny filoman'ny Ravalomanana satria mitsingerina ny andro nahaterahana. Tany amin'ny faritany Fianarantsoa no nanatanterahana izany ary ity andro androany ity no nahitana nahatsapana ny fiandrasan'ny vahoakan'ny Fianarantsoa ny filoman'ny Ravalomanana. Tamin'ny zoma sabotsy dia efa nisy ny fionana tao anatin'ny fankalazana ny 20 taona ny antokotiko Madagasikara. Ankoatra ny hoe nisy ireo fandaharam-potoana samihafa tany amin'ireo fiangonana ihany koa no lalovan'ny filoman'ny Ravalomanana ivelany rarahana antoko. Fandroany dia zava-dehibe ny fionana satria tao amin'ny espace royal tamin'ny Bederavola no nandraisany vahoaka ny Fianarantsoa ny filoman'ny Ravalomanana. Tany amin'ny faritany Fianarantsoa radio koa no nisafidiany ankalazana izany tsingerintaona izany. Dia nitotorebika tafarainy ity somanina ary ny sary ny aoka hiteny ny amin'ny fifaliany vahoaka nandraisana ny filoman'ny Ravalomanana. Arahantsika ao anatin'ny minitra vitsy izany dia miverina anatin'ny fandaharantsika mba hilazana ny amin'ny hoe hatraiza ny etaeta, hatraiza ny fanantenana, hatraiza ny fiandrasana ny fotoan-dehibe ho amin'ny famerenina indray ny filoman'ny Ravalomanana ho an'ny fitantanana ny firenena ao anatin'ny adisanina ara-politika mahazo ny fiainan'ny vahoaka, ao anatin'ny fahatsom-panantenana izay ateraky ny tsy fahaiza-mitantan'ny mpitondra fanjakana ankehitriny. Mazava araky ny sarina lefantsika iny fa feno fifaliana, feno toky, feno fanantenana ny vahoakan'ny Fianarantsoa. Vahoakan'ny Fianarantsoa ilay nampiasonina tao anatin'ny fotoana maromaro nanomboka tamin'ny fotoana ny tetezamita ary tamin'ny farany teo izay nentina nilazana rehefa hitondra fandaharan'asa ny fitondram-panjakana hanao trano, hanao kianja sy ny sisa. Ianao mpangiana fa ny vahoakan'ny Fianarantsoa dia miemotra ary tanàna mangina izany tanàna izany. Niteraka fahasorenana ho an'ireo vahoakan'ny Fianarantsoa sy ireo lehibe tany Fianarantsoa izany. Saingy nijoroany izy ireo kosa taty aoriana ny amin'ny hoe tsy ho very fanantenana ary tsy hanary toky fa mbola misy ny fanantenana, misy ny toky ho an'izany tanànan'izy ireo izany sy ny vahoaka ao aminy. Ka na ny izahana nataotsy ny tsinona sinambaniana ary satria tsamina tsiaro ny rehetra fa misy olo tena nivon'ny fiadinan'ny repoblika nampanantena fa anao gabone kanefa tsy nahavita izany tao Fianarantsoa dia fanambaniana izany hoy ny mopera. Ohatran'izany endrika fanambaniana tsy mety tapitra izany no andraisany rehetra amin'ilay hoe tanàna maty, tanàna mangina Fianarantsoa. Kanefa manana fanantenana lehibe ny amin'ny handrosony miaraka amin'ny filoman'ny Ravalomanana. Dia hitantsika amin'ny sary izao fa vahoaka tsy hitanono no nitsena ny filoha ary dia ty ivelan'ny toerana izay nanaovana ny fionana dia mbola niandry ireo vahoaka marobe satria tsy tafiditra tao anaty efitrano izany. Maninona tokoa no isak'izay alehan'ny filoman'ny Ravalomanana dia feno vahoaka hatrany manara-dia azy. Maninona no miantsoantsony amin'ny miverena dada ny vahoaka malagasy ary maninona no
maneho fifaliana, misy aza no mirotsa-dranomaso, misy koa aza ireo manary ny fotoanany mihitsy miazakazaka mitady manenjika filoman'ny Karavalomanana. Ary ty tranga tany Fianarantsoa ity dia andro alatsinainy izay andro fiasana, tsisy fitateram-bahoaka, tsisy fanambazana vola, kanefa dia tonga ny vokan'ny Fianarantsoa nanotrona ny dada Ravalomanana. Eo ny kolontsaina manaja ray aman-drena, fa zava-dehibe koa ny aminy hoe tsy maintsy mivoaka anatin'izao fantrana lalina izao mivoaka malagasy, ka misy ny hitodiny saina ahafahana miantso, ahafahana ho tonga any anatin'ilay hoe misy hatrany ny fara fanavotana, na de eo aza mety hoe halahelo samihafa nateraky ny fahatsom-panantenana sy ny fahatsom-pitantanana sy fahasimban'ny firenena ankehitriny vokatry ny fitondrana ERD. Ny filoman'ny Karavalomanana rehefa nitafa ny vatana tamin'ny mpony Fianarantsoa tao amin'ny espace royal dia mazava ny azy ny aminy hoe mba tsy ho voareborebo tsony ny vahoaka malagasy, ary mba tsy ho tofoko izany fomba fanaovana politika izany, aleo andeha mivampitono ny filoman'ny Karavalomanana. Fa rehefa tonga amin'ny fotoana izay ahafahantsika mandray andraikitra dia ireny mpibody tany ireny, ireny mpanararoatra, ireny mpanao tsinitsinina ny vahoaka ireny dia haka ny andraikiny manoloana izany, satria betsaka tokoa ny fijaliam-bahoaka amin'izao fotoana izao. Ny vanim-potoana izay ahafaha mitantana finena, satria izay mandrakariva no ambara filoman'ny Karavalomanana ny aminy hoe ny fotoana kely izay ainako dia entiko hanomponina ny tanindrazana ary hanasoavako ny vahoaka malagasy. Hijoroany izany dia tahaka izao ny sombony izany kabary, miendrika fampanantenana, feno fahasahiana handamina firenena ary hamelimelona indray ny fanantenana ireo malagasy izay trotraky ny adim-piainana ary voaroba fananana ankehitriny. Tena le fianakaviam-pirenena malagasy raha eno ato eo teny hoe misy ireo vahiny a izay mibody ny tanyny sasana, ahitantsika ireny, ahitantsika ireny. Ankora re milaza hoe ny sasaka no ampimamba fananany sasany, ary ny sasany a manapitra ny fahefanaompelatanany hoafy ampiasa tsara, zany hoe tena lalàna zany. Hoy angareo hoe ny zavatra misy aty an-toerana dia efa mazava tsara sady azo tena raisina, fa misy fotoana zavatra rehetra, aleo no andeha ny zavatra rehetra tsara hoelo mba ahafahantsika mandinda azy. Vo tamin'ny herinandro teo no niarahana lala sy niarahana hita ny fisian'ny fitsipaham-pitokisana ho an'ny governemanta natondra solomamboaka. Mbola hevitra tsy vita ny amin'iny fa ny filoman'ny Karavalomanana koa manoloana izany tsy nitazapotsiny, mahafantatra ny zava-misy eto amin'ny firenena izy. Filazavana miendrika anatra no nety ny filoman'ny Karavalomanana ny aminy hoe rehefa jerevana ny antonantony nametrahany ireo solomamboaka fitsipaham-pitokisana dia mahatsapa zany ireo solomamboaka fa misy tsy manjary eto amin'ny firenena ary potika Madagasikara. Tahaka izao ny fomba fijery ny filoman'ny Karavalomanana izany fandraisana andraikitra ny solomamboaka izany, ary ny mahazava-dehibe ny antonantona nareo motifa izay nametrahana izany fitsipaham-pitokisana motion de censure izany, izay tena tokony hovakian'ny malagasy isa-teboka isan'andininy tokoa, satria dia fahatsapana lehibe mihoatra n'izay efa fahatsapana hitan'ny mpanohatra sy ny antokotiko Madagasikara sy ny RMDM ary ny fandarina miara-manonja sy ny zany malaza sy ny ahoana marina sy ny vavao ny MBS hatramin'izay ny aminy hoe mijaly sahirana potika ny firenena enontsika izany fanomokevitra filoman'ny Karavalomanana izany. De misy olo malagasy zay marina mihevitra hoe tsy misy olo amin'ny fotoana eritreretina politika izany, satria diso ny fitadiavana, kanefa marina dia marina tsy malagasy midifitry ny fahasahiranana, fa natao difitra, natao anitra, natao vato di ampitahorina di tsy afaka amin'ny teny tsony pilofo mitohaka amin'ny tenyna reny fametrahana fitsipaham-pitokisana nataony sombavam-bahoaka ireny na ny motion de censure teny tsy bazazy ireny raha ireo antony nanaovana ny motion de censure iny ake teneniko amireo hoe tsy isika no miteny fa zareo no miteny, dia gaga anareo fa fitiniko amin'nyteny tsotra manao hoe ny tsy fahatanterahany fitondrana
Ani tokony atao amin'ny programa lasa tokony ampatsona vahoaka sy amin'ny genazy dia nanalavia an'ireo tiako Madagasikara solombavam-bahoaka ireo solombavam-bahoaka namana dia nilaza hoe marina dia marina fa tsy tanteraka araka ny fampanantenana nataony izy ireo niteny nataony a tamin'ny programa zay tokony ho tanterahana ka raha niteny ny solombavam-bahoaka hoe aleo izahay solombavam-bahoaka maro nisy mba hanambana angaraka atao anatinay ato fa tsy rano mitondra maro voaka zao misa amanjato ny maherina izy de mazava amiteny izy zao hoe satrinanao a tsy mandrada ny lalàna zay milaza hoe ny fisaraham-pahefana misy fa hitsabajabahanareo na raha tokantranony solombavam-bahoaka mity tany anareo de mitsikera azy nefa nataonareo tsika zay anaovana azy de ny zavatra nitranga ihany ko de midika fa tsy mahatoerana intsony fitondrana io satria ny andao aminy ary mitsipaka zazana tony satria na hoany tena mankatoa reo vahoaka solony vava reo solombavam-bahoaka reo aza manody any mahazo mitondra hoe alonge alanandrina zay alam-bahoaka mazavy e ary tsy misy madela notenteniny ampy ireo rehetrareo ny amin'ny fomba hilazana ny amin'ny hoe tsy latsaka kady tsony firenena fa tena latsaka anaty antsana mangitsokitsoka iza moa no afaka hanavitra ty Madagasikara ty raha tsy mivoaka malagasy zay monina sy mitoetra ato amin'ity tany ity iza moa no afaka hanavitra nyty Madagasikara ity raha tsy mivoaka malagasy zay manana anjara sy anjara lova ary manana an'ireo a tsilofo dimby ny ala handova izany Madagasikara izany de isika malagasy tia Madagasikara ka mijoro atramin'ny farany tsy manaiky lembenana ho an'izany Madagasikara izany ho potika sy ho lavo no mijoro amin'izao fotoana izao lavo lavo ny firenena hoy ny folomaroka ravalombalana saingy tokony hijoroany rehetra ny anarina izany amin'ny alalan'ny firaisakina ka atomboka voalohany indrindra amin'ny fisoratana anarina ao anatin'ny lisy mpifidianana mba ho ampiasaina amin'ny fotoana ny fifidianana ho avy eo zany zava-misy zany malaza tampamaranina dia mitondra hatrany ny firaritso ho amin'ny filoha maro karavalomanina anatin'izao tsingeritaona nahaterahana izao ny fandarina zany malaza mankasitraka tompokolahy mankatelona.